Sama daholo e. Androany aho zany a hiresaka zavatra anakiroa. Voalohany a, ny zavatra ataon'ny tgv a, ny exploiter an'le fatin'le ramatoa tamin'ny hetsiky ny collectif des 11 candidats. Manararaopaty ny tgv a, iny no voizina isan'andro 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 amin'ny tambazotra rehetrarehetra. Anatin'izany Andry Rajoelina, satria amin'ny pejin'i Andry Rajoelina dia mamoaka ny sarin'olona maty. Inona moa izany ny antamoahana an'ilay sarin'olona maty? Maninona moa no mifendrofendro amin'ilay olona maty? Mba nisy hetsika nataon'i Andry Rajoelina ve tamin'ny fatin'olona mikarana tany Ikongo? Mba nisy hetsika nataon'i Andry Rajoelina ve tamin'ny olona 13 maty teny Mahamasina? Fa olona anakiray no maty dia iny no exploitena. Anatin'izany le mpinono i Andry Rajoelina hatreto ohatran'ny io serasera Mada io, ry dadan'i Jemima, iry Toavina Rabe, iry Nary Efron, ireo olona hatreto ireo zany mi-exploiter, manararaopaty. Dia inona ny antony nivoizana an'ilay izy? Zay manko ilay izy. Inona ny antony nivoizana an'ilay izy? Dia ho azavaiko zany hoe milaza nareo fa namono olona iza moa i Ravalomanana. Milaza nareo fa namono olona satria hoe nidomy ny tomobilan'i Ravalomanana. Za hatreto a, za olona mpanaraka video, mpanaraka ny Facebook, ny zavatra mandalo Madagasikara isan'andro a, fa tsy nahita mihitsy aho hoe ty video a nahitana hoe io le ramatoa fa voadona, io le ramatoa fa nitsirara, io le ramatoa fa maty nidomin'i Ravalomanana. Tsy nahita an'izany aho, fa raha nahita aloha, raha misy nahita, raha misy manana dia alefaso ihany ny antsika ady hevitra sy fanakalozan-kevitra, ka raha ohatra misy manana an'izay zavatra izay dia avoay, afahanareo mi-accuser olona fotsiny amin'ilay zavatra. Ray izay, raha manana vidéo. Fa ny zavatra mahagaga koa dia maninona ara ireo olona miaraka amin'ny inona moa izany seza mikapoka ny fiaran-dRavalomanana, ireo olona mihazakazaka be dia be, sasany miaraka amina barre de inona moa izany batte de baseball, sasany mitaingina ny tôbila, sasany mikapoka, sasany mitoraka, na inona tsisy enquête mihitsy hatreto. Inona moa izany amin'ny tapany faharoa amin'ilay vidéo hiresaka ny segy tompon'andraikitra voalohany amin'ny korontana ao Madagasikara amin'izao fotoana izao, amin'ny herisetra Madagasikara ataon'ny ny zandary amin'izao fotoana izao Madagasikara. Ka raha n'inona ary ingahy segy tsy hanao enquête, nefa ireo olona ireo mitoraka sy ny inona moa zany nanimba ny tomobilan'i Ravalomanana ananana rehetrarehetra vidéo. Le ramatoa maty tsisy vidéo, fa ireo olona rehetrarehetra ireo nanapotika ilay tomobile dia misy vidéo. Dia raha za mahita an'ilay izy, za raha tsy gendarme, dia nareo ve tsy mahita hoe légitime défense reny forcing nataon-dRavalomanana tamin'ny fiara reny? Nareo ve mieritreritra hoe raha ohatra nijanona teo ny tomobilan'i Ravalomanana ka ireny olona rehetrarehetra mihazakazaka avy any, olona firy aman-jato mihazakazaka manaraka ilay tomobile, raha nijanona teo ve Ravalomanana tsy potehan'ny zareo maty teo? Tsy mipotehan'la maty teo ve? Dia tsy mieritreritra mihitsy hoe iretsy rehetrarehetra mihazakazaka iretsy mandeha hanenjika ilay tomobile, manapotika ilay tomobile, dia tsy mba nisy mihitsy hoe enquête na ny iray mba nisy olona voasambotra ve tamin'ireny olona ireny? Fa amiko a, légitime défense ireny satria tsy maintsy nitsoaka izy, ka raha misy olona manakana dia tsy maintsy manao forcing izy, raha ohatra izy marina no nanao an'le nandona an'le ramatoa. Raha nandona an'le ramatoa izy dia forcément légitime défense satria tsy maintsy eo aloha eo. Maninona ny inona hijanonanao eo alohan'ny tomobilan'olona eo? Tomobila mandeha izao, tomobila manao zavatra zavatra hafa, inona ny ataonao eo aloha eo? Dia raha voadona amin'ireny ianao dia maty amin'ireny ianao dia milaza ianao fa hoe namono olona Ravalomanana. Zany tena tsy tsisy lavana azy mihitsy zany. Ary alohan'ny hamoahana an'le le inona moa zany le fatin'le ramatoa moa zany, i Andry Rajoelina mamoaka an'le izy, i Sarasera Mada mamoaka an'le izy, isan'andro isan'andro avoaka foana hoe maty ramatoa, maty ramatoa. Nisy enquête ve aloha ahafahanareo mi-determiner fa Ravalomanana namono an'le olona? Ahoana le circonstance? De eo mihitsy ingahy Segy a, Monsieur Zélé, za tsy hiteny hoe mon général satria tsy général-ko mihitsy i Segy. Miseho milay, miseho tay amin'ny amany ary efa manao interview. Hoa nenay a, maramila nenay a, sosososo. Ah, za aleoko mihitsy maty fa tsy tafaverina ny inona moa zany 2002. Ah, nenay mitandro fandriampahalemana. Fandriampahalemana pour n'inona? Ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao. Fandriampahalemana inona? Mitandro filaminana iny lisany. Nareo gendarme reo. Ny bavure isan'andro. Ary gendarme, ohatra gendarme, ny PN fanjakana mandoa volan'ny gendarme, ary fanjakana no mandoa ny indemnité ny gendarme midina isan'andro eny amin'ny lalana rehetra miaraka amin'ny lacrymogène reny. Lacrymogène efa tsy haiko 25 euros sa ohatr'iny iny ananankiray fotsiny ho laniana fotsiny eny. Ah, ka fandriampahalemana inona? Fandriampahalemana inona ny anao engagele? Ianao milaza fa azay moa tsy handray andraikitra tany pilaminana. Olona tsy maninona maninona any Tanjombato manao marche pacifique no poahano lacrymogène, tonga hatrany andrasan'ny sekoly, ankizy kely mianatra kofona amin'ny lacrymogène. Zany ve le fahaizanao ingahy gelé? Zany fahaizanareo gendarme? Ankizy mianatra, ankizy kely tsy maninona tsy maninona kofona amin'ny lacrymogène. Ary io bavy ireo san'andro io ianao tompon'andraikitra, satria ny amin'ny ny miaramila na ny gendarme de tsotra ho an'le olona eny amin'ny sur terrain hoe la discipline faisant la force de l'armée, il importe que tout supérieur obtienne par ses subordonnés une obéissance entière et une soumission de tous les instants, que les ordres soient exécutés littéralement, sans hésitation ni murmure, et l'autorité qui le donne en est responsable. Iza ny responsable? Ianao zele ny responsable. Ianao ny chapeauté nina moa zany fahefana rehetra ao amin'ny gendarmerie ao, na tsy ianao ary ny farany gradé indrindra, fa ianao akaiky ny Andry Rajoelina ianao secrétaire d'état, de ianao daholo ny chapeauté rehetrarehetra, na revue militaire na resaka ina moa zany, resaka fanambarana ataon'ny gendarme, de ianao foana milingilingy aminazy, satria ianao fantatry ny olona milaza fa tsy za fa mahazo ranondranony ianao anatin'le izy ao, de ianao am'izao milay manao interview anao, de ohatrany ianao farany tay amin'ny amany. Garde du corps anankiray samborina averiny faty, de iny ny tarity. Za aloha tsy mino an'izany zao. Ny teniko tsy ho tratra ny 2200 zay. Za maty aloha, za zay aloha somary mafimafy zay message be rehefa nataoko. Ny 2002 zany tsy hiverina ntsony raha ho anay mpitandro filamina, satria manino? Tsy nitondra zavatra tsara ho an'ny firenena. Averiko foana, atao zay tsy atongavany zany. Raha misy tokony resahana de miresaka ataoko za, fa indrony fona e, nefa tsy za manokana nanao azy e, fa le gendarme iaiko zay. Zavatra anakiray ka tsisy io, ampiadina fotsiny io, fa tsy possible. Aty amiko daholo ny zavatra nisy tato amin'ny firenena ty raha mikasika ny gendarmerie, aty amiko, ary ananako porofo, fa tsy hoe zay miteny de voatery mana. Asaivo mitondra porofo izy de ho ataotsika. Tsy mitondra porofo izy za nge. Raha ohatra ka hoe nitory an'le raha dadatory reny, mitondra porofo e. Nefa jereo zavatra ataonareo, fandriampahaleman'inona? Ianao milaza hoe tsy hiverina ny de tsy misy, tsy hiverina Madagasikara ny 2002. Ianao no créé an'le 2002 am'izao, fa reo candidat 11 reo mitarika olona pacifique, mitarika olona pacifique reo mandeha am-pilaminana, tsy avelanareo hiditra ny 15 mai izy any lavitra any izy manao ny zavatra ataony, de iny andefan'ny TGV olona voakaramana, olona mamondrongony, olona mamina roro, asanareo miady am'le olona andry, nefa le olona tsy maninona fa mandeha etrehtra. Rehefa tsy avelanareo hiditra 15 mai le olona, de manao ny zavatra ataony. De avy eo mitaky ny retsy le kongorotony TGV retsy, mitaky ny olona voakarama reny, mitaky. De aiza ny gendarme anao, monsieur Zélé? Aiza ny gendarme anao am'ireny? Avela fotsiny le olona hifandratra, hiady any. De ianao zany mieritreritra fa ianao mitandro filamena, maîtrisenao situation am'izao, ianao miseho tay amin'ny amany io, de hoe tsy avelako hiverina ny 2002. Hiverina io 2002 io raha zao ny zavatra ataonareo zao. Raha ankizy any am-pianarana kofona amin'ny lacrymogène, ankizy mianatra, ankizy tsy manan-tsiny, de anao milaza fa hoe mahavoafehy situation. Tsy voafehinao situation, ary tsy hainao le situation. Tsy voafehinao sady tsy hainao, fa ianao nahazo vola zay fandehan'le izy. Misy ao tay be rehefa manao interview: za zao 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 zao, za zao zao zao, zay gendarmerie, zao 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 zao. Inona nataonao tamin'ny massacre tany Ikongo? Tsy massacre koa fa hécatombe tany Ikongo nataon'ny gendarmerie. Aiza ny enquête? Fa reo rehefa incompétent, rehefa tsy mahay nininona, rehefa maty ny matim-bola, de tombony mba afody io vava io. Zany tena marina e, zay le izy.